Kolo FM manolotra ho anao Tavela ny fanahiko. Tantara nosoratan'i Nomena Fandresena. Ho velomin'i Faly, Rakoto sy Nezy. Miaraka amin'i Sofaniry, Louise Ravelosoa, Niravo. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahefatra. Fa aiza ary aho izany e? Efitra mangina misy seza roa sy latabatra iray ity misy ahy ity. Dia misy jiro tsy dia mazava loatra. Tena mifatotra mafy eto ambony seza koa aho izany. Ah, izay vao tadidiko. Ilay fiara quatre-quatre nanaraka ahy dia ilay olona roa lahy namono ahy. Ay, ay. Tena mbola marary ange izany lohako izany e. Oay, sady mbola mitete rà mihitsy. Aleo aloha hivavaka fa tsy haiko izay mbola mety ho tohiny. Jesoa ô, mamindrà fo amiko dia mamindrà fo amin'ireo olona nanao ratsy ahy. Apetrako feno eo an-tananao ny fiainako sy ny aiko rehetra. Amen. Toa misy olona manatona izany. Hum, tonga soa eto amin'ny afobe eto an-tany letsy ry Andry a. Fa Fantatr'ialahy moa hoe iza miteny amin'lah ty izao an? Ah, tsy mahafantatra anao fa inona aloha ny antony hanaovanareo ahy ohatran'izao e? Sokafo tsara ary ny lava-tsofin'lah dia henoy tsara. Za no atao hoe Eric, fofombadin'i Sariaka ary fantatro fa ialahy no manadala ny lohany. Hainao izany le manao tsindry hazo lena azy sy ireo ray aman-dreniny e? Tsy tia anao Sariaka fa za no tiany ka miangavy anao ary mba. Aa, mbola may vava ihany le ho faty tsy ho ela ity e! Zay nareo tantara! Ay! Ay! Tena nianjera niaraka tamin'ilay seza marina fa tsy misangy tokoa ity olon-dratsy ity. Aa, ela be zany fa ataovy veloma amin'izay lesy ny tany a! Aa, oka re, fa ataonao inona ny antso maranitra be iny? Atsatoko eto amin'ny fon'lah ohatr'izao ity. Zay. Vita ny tantaran'lah zay ry Andry a! Anary ahy sisy sariaka virjiny! Sariaka virjiny! Hum, efa tonga eto amoron-drano zany tsika izao zalahy a! Ka alohan'ny hanipazana ny fatin'ny lery ao anaty rano ao a, dia henoy tsara aloha ny toromarika rehetra omeko a, henoy tsara! Oay! Toa mivoaka amin'ity vatana iray ity aho. Lasa manana vatana vaovao ve za sa ahoana e? Io mitsitsy ohatran'ny maty io ny vatako anankiray. Za le nivoaka kosa ohatran'ny maivana kely izany ny fahatsapako ny tenako. Sady lasa manao akanjo fotsy mamiratra. Ahoana ary izany e? Ohatray. Toa misy tunnel boribory mazava be miseho tampoka koa izy izany. Ary iza koa io tovovavy manao akanjo lava mamirapiratra be midina avy any ambony any io? I Andry, arahabaina ianao fa vita ny adinao. Tapitra ny fijalianao sy ny fahorianao. Efa nandresy ianao izao. Andao hiaraka amiko hody any am-paradisa, ho any amin'i Jesosy Tompo. Ahoana tsara hoe tompoko? Andeha hody any am-paradisa? Dia ahoana izany ny fahorian'ireo ray aman-dreniko sy ny zandriko ka? Dia ahoana koa ny fifankatiavanay sy Sariaka? Aa, tena miangavy re tompoko ô! Aleo aho mba hijanona ihany raha mety. Eny ary, afaka mbola mijanona ianao. Fa ireto an, misy safidy roa, ka afaka telo andro dia tsy maintsy misafidy ny iray amin'izy ireto ianao. Ka raha izao ary fa tsy maintsy misafidy iray izany aho ko. Safidy voalohany, mody any am-paradisa ianao. Ka ho fafana ny alahelo sy ny ranomasonao rehetra ary ho sambatra mandrakizay ianao. Ary ny safidy faharoa tompoko? Safidy faharoa, hijanona ety ambonin'ny tany ianao ka hiverina amin'ny nofo aman-dra ihany ary hiverina toy ny fiainanao teo aloha ianao. Saino tsara anefa vao misafidy ianao fa afaka telo andro tsika mihaona. Mandra-pihaona i Andry! Dia ahoana no oadray marina? Toa nanjavona tampoka teo ilay tovovavy tsara tarehy namiratra. Ary tsy hita koa ilay tinelina boribory mazava be teo iny. Dia izay ry zalahy fa maika hiala tsika a! Vatao a! Dia atsipazo any anaty rano any amin'izay fa izay no ilana an'i lery e! Alefaso any ny fatin'i lery io! Eric a! Eric a! Aza atsipy any anaty rano izany ry se iny vatako iny a! Fa mba avelao eo fotsiny e! Ô zalahy a! Aza atsipy any hoa iny! Tena tsy maheno mihitsy ange Eric sy ireo namany izany e! Oay! Natsipiny ao anaty rano tokoa ny vatako anankiray. Dia niditra ao anaty fiara izy ireo dia lasa nirifatra any fotsiny. Efa roa andro izay no nivezivezy tany an-trano sy teny an-dalana aty. Tsy misy mahita ny fisiako ny olon-drehetra na hoe mandre ny feoko. Fa ahoana ary e? Ny mahagaga anefa dia tsy mahatsiaro noana na mangetaheta aho. Hum, aleo rangaha ho any amin'i Sarika fa izy angamba no mety hahita sy handre ahy. Ho avy akia malala. Tonga eto am-bavahady aho. Mba ao ihany ary ve Sarika e? Aleo aloha tsindrina ity sonnerie ity a. Re! Ary toa tsy mety potserina koa ilay izy izany fa toa ohatran'ny milentika fotsiny ny tanako e. Ondry! Ary tafiditra any anaty tamboho koa nge za zany e! Hum! Hay ve za ty ka afaka miditra na dia hoe amin'ny rindrina aza? Tena efa tafiditra ato anatiny aho zao. Hum! Ary io tazako ao amin'ilay toerana niresahana iny sariaka. Aleo tonga dia hanatonako rangahy. Tsy foky anao Ianao ry rehetra amin'izao Tsisy toa anao aky Sariaka malalako a! Tonga aky za a! Salama tsara ve ndry? Fa tsy maheno ahy ve ndry e? Za nge efa saika tsy hita ndry intsony e! Efa saika lasa tany am-paradisa. Oadray, fa ho aiza ndry e? I Andry ange ity miresaka aminao ity hoa. Aa, aleo rangaha arahako. Lasa niditra any an-trano izy. Sariaka! Sariaka ô! Sariaka! Humm. Mino aho fa tena tsy mahita na mandre akory rangaha Sariaka matoa tsy namaly ahy mihitsy e. Tsy misy olona mahita na mandre ahy intsony izany e. Ary miantso azy ange ny reniny fa aleo henoiko tsara aloha izay resak'izy mianaka eo. Ahoana ry Neny a? Dry, toa malahelo be ange ny fijeriko anao e! Fa misy inona? Mitonia tsara aloha ianao anaka fa loza ange e! Fa loza ahoana ry Neny a? Mampatahotra koa ity ianao ka! Mitonia aloha hoa dia henoy tsara aho. Vao avy niantso ahy teo ny rainao an! Fa nodimandry i Andry. An? I Andry, i Andry iza ry Neny a? I Andry sakaizanao re fa iza indray e? Fa misangy amiko ve ianao sa ahoana e? An? Tena marina akia izany an! Nisy nanindrona antsy izy ary natsipin'ireo tsy nahataho-tody tao anaty rano rehefa tapitra ny aina. Andriakaiky a! Ny maraina teo vao nisy nahita. Rehefa simba ny razana, ny kara-panondrony sy ny fitafiana teo an-kodiny no nahafantarana azy. Andray ry Neny e! Ka lasa sahady ve ny olon-tiako ry Neny a! Mahereza akia izany zanako izany fa tsy anjara tokoa ny anareo e! Tena tiako ange izy ry Neny e! Andray. Eh! Raha mba fantatrao mantsy ry Sariaka hoe eto anilanao eto aho dia tsy nitomany sy voton'alahelo ohatran'izao ianao. Hum, andeha fa tsy zakako ny mahita anao kotsan-dranomaso eto e. Efa tokony hanainga ange tsika Ranivo e! Eny re fa andraso aloha hiresaka amin'i Sariaka vetivety aho e! Ka haingana ianao fa miandry anao eto aho e! Neny, fa ho aiza ianao sy Dada? Mangina amin'izay izany zanako izany fa ndeha hamangy amin'ilay fahoriana izaho sy rainao. Izaho akory Neny handeha. Tsy zakanao ny any ry anako, mijanona mihitsy aloha e! Taraiky be tsika fa aleo izy handeha e! Fa hiezaka ho mahery ary Dada sy Neny a! Handeha tokoa na dia hanompo maso kely farany azy fotsiny aza. Miomàna haingana ary ndry dia andao e! Tena mila tsy ho zakako ny mahita an'ireto fianakaviako vonton'alahelo sy kotsan-dranomaso ireto. I Neny moa dia safotry ny alahelo mihitsy. Raha mba fantatr'izy ireo mantsy fa eto koa iny sariaka sy ireo ray aman-dreniny fa nahavita ny famangiana. Veloma Andry a! Tsy adinoko mandrakizay elah fa ato am-poko foana. Aoka re izay ry sariaka a! Dia mialà teo fa mahamenatr'olona mihitsy ndry. Avelao hahita many farany eto Neny a! Tiako loatra i Andry, tsy mahafoy azy. Hmm. Aleo andeha fa tena tsy zakako izao ka. Dia ho aiza anefa e? I Erika ny fototr'izao fa aleo ho any aminy aho. Inona re no ataoko hahafantarana ny mpitandro ny filaminana fa izy no namono ahy e? Ah, aleo ho any aminy dia ho hita eo. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Tavela ny fanahiko. Tantara nosoratan'i Nomena Fandresena. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Neige. Niaraka tamin'i. Sofaniry, Louise Ravelosoa, Niravo. Nandray feo, Sandra Ratovonarivo. Nalida ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.